Ny toe-po na miantso fisandravam-piaina na miantso fitotongana fiainana. Izay indray no jerentsika ao anatin'ity video ity a dia ry toe-pon'olona anankiroa isika amin'ity video ity ka manasanao izahay a hanaraka hatramin'ny farany. Jerentsika izany ao aoriana izay. Ny tenin'Andriamanitra atao amin'ny Lioka toko fahavalo ambin'ny folo any andininy fahafolo vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Misy roa lahy niakatra teo amin'ny tempoly hivavaka, ny anankiray fariseo ary ny anankiray mpamory rehetra. Ilay fariseo nitsangana ka nivavaka ka nanao hoe, Andriamanitra, misaotra anao fa tsy mba tahaka ny olona sasany izay mpanao an-keriny, tsy marina, mpitsangatsanga, na tahaka ny mpamory rehetra io aza. Mifady ana indroa isan-kerinandro ary mandoa ny fahafolokarena amin'izay azoko rehetra. Fa ilay mpamory rehetra nijanona teny alavitra eny sady tsy nety ny andrandra ny lanitra akory. Fa nitehitratra izy ka nanao hoe, Andriamanitro, mamindra fo amiko. Lazaiko aminareo izany lehilahy izany nidina tany an-tranony dia efa nohamarininy noho ny anankiray. Fa izay rehetra manandra tena no ahetry ary izay manetry tena no asanatra. Hitantsika izany fa misy toe-pon'olona samihafa, toe-pon'olona anankiroa samihafa. Voalohany toe-po hitantsika amin'izany dia toe-pona mpanompon'Andriamanitra izy io, izany hoe olona mpitondra fiangonana. Tonga avany izy dia tonga dia niteny hoe, Andriamanitra, misaotra anao fa tsy takan'ry lehilahy. Dia nitonony teo daholo nitoetra an'ilay lehilahy io lehilahy io, sady olona mpanao an-keriny io, tsy marina io, mpitsangatsanga io, tsy takan'iditsy lehilahy itsy aho izy izy. Fa zah zao tena ara-dalàna izany raha ny fahitantsika anazy, tena hoe mahafinaritra. Fa ilay toe-pony tao anatiny mihitsiny, zaho olona tsy manao fahatosoana mihitsiny aho izy izy. Zaho tsy mba ohatra ireny jentilisa zao nitsaratsarainy teo ilay olona anankiray. Zaho tonga dia assuré fidirako ny lanitra, mety izany izany toe-pony ilay fariseo. Fa misy kosa toe-pony olona anankiray izay antsoina hoe toe-pona fanetretena, tsy fanambaniana na tena, tsy fanambaniana tena fa fanetretena. Io olona anankiray io dia olona mpanota izy ary mampamoa rehetra azy zay olona rehetra mifany anazy tonga dia solainy kely daholo. Meo vola aloha izay vao mivoaka ny dosier. Vao ny tenin'Andriamanitra amin'ny Lioka toko fahavalo ambin'ny folo andininy fahatelo ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ilay mpamoa rehetra kosa nijanona teny alavitra teny sady tsy nety ny andrandra ny lanitra akory. Fa nitehatratra izy ka nanao hoe, Andriamanitra, mamindra fo amiko. Ka tsika mitoe-pony ilay mpamoa rehetra. Moa Jesosy tamin'izy ireo lahy tamin'ny andininy fahaefatra ambin'ny folo, lazaiko aminareo izany lehilahy izany nidina tany an-tranony dia efa nohamarinina noho ny anankiray. Izao izany lazain'ilay mpamory rehetra hoe, olomeloka, tsy nendrika akory aho, tsy nanambany tena izy fa nanetry tena. Tena niteny mihitsy izy hoe, raha oharina amin'i Jesosy aho tena tsy nendrika. Izany no tena toe-pony fanetretena. Tsy nampitahany tenany tamin'ny olona izy fa nampitahany tena tamin'i Jesosy. Dia izay toe-po izay no hitan'i Jesosy hoe, io lehilahy io vao niala tany an-tranony a dia efa nohamarinina Jesosy. Misy izany toe-po hamarin'Andriamanitra, misy zao toe-po na avinavina, toe-po manandra tena. Mety miteny hoe, Andriamanitra, misaotra anao fa zaho tena tsy manana tamin'izy, zaho tena tsy tsara ny anina fa ihanina mbola miteny ratsy be, ihanina mbola manana fahazaran-dratsy be sy nohatra izany, ihanina jentilisa. Izay toe-po izay tsy afaka namarina an'izay Andriamanitra. Fa ny toe-po miondrika, ny toe-po manetry teny, izany no tena tadiavin'Andriamanitra hoe, raha oharina an'i Jesosy a tena tsy mendrika. Dia izany toe-po izany dia miantso fanandratam-piaina. Manomboka androany izany dia tadio fa misy toe-po takian'Andriamanitra amintsika dia ny toe-po fanetreteny. Raha te ho hamarinin'Andriamanitra ianao aoka tsy hanamarina ny tenanao aoka tsy hevitena ho marina noho ny hafa fa avelao Jesosy hanamarina anao. Dia ndaontsika mba hiteny amin'izao fotoana izao, Andriamanitra, amindra fo andro manalina fa tsy marina noho ny hafa fa aoka ianao hanamarina, aoka ianao amelana. Hoy ny tenin'Andriamanitra atao amin'ny Lioka toko fahavalo ambin'ny folo andininy fahatelo ambin'ny folo tapany faharoa. Dia hoy izy ny tenin'Andriamanitra fa nitehatratra izy ka nanao hoe, Andriamanitra, mamindra fo amiko, mpanompo. Hoy ny tenin'Andriamanitra atao amin'ny Lioka toko fahavalo ambin'ny folo andininy fahaefatra ambin'ny folo tapany faharoa amin'ny anaran'i Jesosy. Fa izay rehetra manandra tena
nu aici. Ni fanandrata tena zany de toepo. Ka ho anao izay manandra tena, ho ahetra. Ny fanandrata tena zany de toepo, fa misy kosa ny toepona fanetretena. Ary izay rehetra manetry tena no asanatra. Toepo zany ny fanetretena io. Iza mety aminao amin'ireo le ho asandry raha sary ahetra. Inona moa dikany hoe ahetry? Dikany le hoe ahetry de zao ho ampidinina ambany mihitsy, ho atotongana, ho potehana. Ka safidintsika zany io hoe iza tianao isianao a anetry tena ve anao sa asandratra sa anandra tena. Raha tiantsika zany ho antsika izay fanaraka amin'izao video izao no asandratra Andriamanitra, dia mila manana toe-po manetry tena izy. Tena toe-po io toko tsy hoe autosatisfaction fa toe-po. Raha tamintsika tany am-pianarana fotsiny izao dia mety misy anana zany toe-po izanao fa tsy fantatrintsika, nandeha ny examen io ohatra vita le izy de 30 minutes de efa vitako. Zaho mahay. Fa ny tena marina dia na ny fahaizantsika ary ny capacité intellectuelle dia avy amin'Andriamanitra zany. Fa zany mila nanantsika toe-po fanetretena. Misaotrantsika na maharaka amin'ny video hatramin'ny farany a manana fotoanantsika amin'ny herinandro indray veloma toko.